Mila Elia miarahaba manokana an'i Dadamara Yava ary miarahaba ihany koa an'i Yahosoa malalako. Voninahitra ho azy mianaka mandrakizay ary ho an'ny ondrikely mendrika kely sady mpijoro tsara malalaka tsara ny tenin'i Elia sy fenen'i Yahosoa. Zay bonsoir daholo nareo. Araka ny efa nampiomaniko anareo hoe efa miha manomboka amin'izay ilay fotoana tsy dia vakio tanana matetitetika dia efa manomboka miha mizatra tsikelikely ihany nareo, za tsy miteny hoe handao anareo izany za dia izay mihitsy e! Fa ny zavatra tsy maintsy hianaranareo dia izay hoe tsy moramora intsony ny zavatra ho atrehina ary tsy moramora intsony ny zavatra ho lalovana. Efa miomana daholo ny rehetra rehetra izany mikasika ny amin'izay rehetra sy ny manodidina an'izay. Eh, tsy ho à Madagascar indray azany aloha izao fa aty ivelany, aty ampitan-dranomasina aty. Tsy teneniko anareo aiza ho aiza aho fa efa tsy azo atao intsony izany, araka ny efa niresahako taminareo. Fa manomboka eto indray tsika aloha dia mbola hitohy an. Maheno ve? Maheno ianareo sa tsy maheno? Manomboka eto indray tsika dia mbola hitohy hihaino an'ilay fanazavana tamin'ny omaly izany. Ho an'izay tsy nihaino omaly moa izany fampianarana aloha nandeha omaly tao am-piangonana dia afaka manaraka nareo. Dia misy mitohy androany an, fanazavana fanampiny an, ho an izay tsy mbola nahazo tsara. Ny zavatra nazavaiko omaly an dia ny fisian'ilay atao hoe vehivavy janga izay mitaingina bibidia, mitaingina an'ilay bibidia izany. Dia ilay bibidia dia manana loha fito an, dia tsy iza fa ny fanjakana Asyriana, Babyloniana, Mediana, Persiana, ny Grika ary ny fahenina dia ny fanjakana Romana izay teo amin'io fotoana io izany. Ny fahafidy dia ny fanjakana Romana izay nampijaly ny Jiosy, dia ny fahavalo ny fanjakana Rosiana izay efa ho avy hanafika an'i Israel ary ilay bibidia dia misy mitaingina anazy eo amboniny dia ilay atao hoe vehivavy janga. Dia iza io vehivavy mpijangana io? Dia nazavaiko taminareo amin'izay izy araka ny antsipiriany. Dia averiko kely ny fanazavana aloha tany aloha. Ilay fanazavanao izay nahazo an'io fampianarana tany aloha dia hitanareo tsara araka ny hoe samy misy amin'izao tsianjery izao fa ao amin'ny miaraka amin'ity biby ity daholo izany aloha izao ireo arabo satria saika arabo daholo moa izany ireo teo hoe asyrianina Babyloniana, Mediana, Persiana, ireo dia ireo dia faritra mino moa fa tsy ny Arabo daholo izao ireo. Raha miditra eto amin'ny Grika indray tsika izany dia efa manomboka mipisakisaka aty hatramin'ny faritry ny Eoropeana. Ny Grika dia ny Romana dia samy niara-nanafika an'i Israel daholo ireo. Efa aty amin'ny faritry ny Eoropeana daholo izany an. Dia ny farany izao dia ny Allemagne. Any aty amin'ny faritry ny Eoropeanina daholo izany. Dia hitantsika mihitsy izao fa rehefa nanomboka nanafika an'i Iran ny ny inona moa? Ny Amerikanina dia nitsangana nita avy hatrany ny tsy nety nanaraka ny Amerikanina izany ny inona? Ny Italianina izay atao hoe Romanina tamin'izany fotoana izany sy ny zareo Alemaina. Ireo moa dia tsy hipaka mihitsy ireo. Ary manaraka an'izay koa moa izany dia ireo ankizy tsy dia niditra an-tsehatra tamin'izany koa. Dia izany ny zavatra iarahantsika mahita amin'izao fiseho telo izao izay nanara-baovao dia efa mahafantatra an'izay. Mbola tsy miditra amin'ny resaka amerikana aloha fa ny zava-misy fotsiny resahantsika eto no fanazavana izay efa nomeko tamin'ny omaly, fanampim-pahazavana izany. Dia miaraka mipetraka amin'ireo. Biby ireo izany, miaraka amin'io biby io izany ireo loha anankifiito io, dia ireo firenena fito ireo izany izay hitantsika mihitsy fa tena manara-dia mihitsy ny an'i Rosia. Ary aty raha vao misy nanafika fotsiny ny Iraniana dia efa miara-mitsangana daholo rehetra hoe tsy tsy mety aminay io sy ny maro samihafa. Ireo moa tsy mahafantatra hoe fahatanterahan'ny tenin'Andriamanitra anie io mandeha io fa mamaly fotsiny zareo araka an'izay fiheverany hoe ity ny mety aminay sy ny tsy mety aminay fa ny tenin'i Dada Yavah izay efa nampidonana ny mpaminany tany aloha izao mandeha izao izay nazavain'i Elia zany satria anjaran'i Elia amin'izay no manazava ny antsipiriany hoe Tia no mandeha amin'ireny, tia no maka ery, araka izay fametrahan'i Dada Yavah sy Joshua azy. Mazava ve aloha hatreo? Mazava! Mazava ve hatreo e? Mazava! Dia mila mamaly nareo rehefa manontany an! Eny! Lasa tsy fantatro na azonareo izy na tsy azonareo. Eny! Izay izy dia nanazava taminareo aho hoe io vehivavy io dia fiangonana izy io. Dia nazavaiko tamin'ny maly amin'izay hoe mizara roa ilay sary. Ny ampahany anankiray hoa dia fiangonana ary ny ampahany anankiray dia firenena. Iny ilay namoaka toko sy andininy taminareo tamin'ny maly hoe ireto ny fanazavana fa sady firenena io ny amin'ny ilany anankiray no fiangonana io amin'ny ilany anankiray fivavahana izany. Dia raha teo aloha izany dia nampianarina anareo ilay hoe ilay vehivavy janga dia nitaingina an'ilay bibidia amin'ny alalan'ny fivavahana. Satria nahitana mihitsy ny an'io fisehoan'ilay fivavahana izay nanjakazaka tao aloha izay fa ny fivavahana tena avy any amin'ny demonia mihitsy moa ilay izy. Fivavahana tsy izy, tsy avy amin'ny Andriamanitr'i Abrahama. Izany hoe contre ny Andriamanitr'i Abrahama izany ilay fivavahana. Dia ny andriamanitra an'ireo Asyriana, ny Babyloniana, ny Mediana, ny Persana, haintsika amin'izany fa aleo dia amin'zareo silamo izao ireo, amin'izao tsika miteny izao tena silamo daholo ry zareo ankehitriny, fa nitovy andriamanitra ihany ireo tany aloha tany ireo samy andriamanitra antsika, fa mikambana ao fivavahana silamo izy ankehitriny izany. Dia raha manao katolika grika indray ary, grika sy ny raomanina sy ny alemaina dia hitantsika indray fa ny fivavahana matanjaka ananany indrindra dia fivavahana niaraka tamin'i Jesoa na i Jesosy izany. Hitantsika izany izay ohatra hoe ny ny grika namorona anarana hoe Iesos sy ny maro samihafa dia tohizany tao amin'ny romanina dia narahan'izao rehetra rehetra eoropeana izao tontolo izao io izany. Ary ireo izany ilay karazana andriamanitra tsy izy efa niforona, ny tany aloha tany moa dia samy andriamanitra tsy samy manana ny anarany, fa ankehitriny kosa ilay andriamanitra tsy izy an-jareo dia efa lasa nivadika Allah sy Allah an, ny amin'ny ilany izay mampiasa baiboly an, ary ilay Jesosy any amin'ny ilany ilay mampiasa baiboly ihany koa, ireo ilay fivavahana mampiasa baiboly izany ankehitriny, efa mipetraka amin'ireo amin'ireo ry zareo izany. Dia manjaka amin'ilay bibidia satria manaraka an'izay foto-pivavahana izay daholo ny fivavahana rehetra rehetra zao, na io silamo na io kristianina sandoka, samy eo daholo mihitsy ireo. Izany hoe ilay biby izany dia tena voafehy ao anatin'io rafi-pivavahana io, tsy mbola idirantsika izany ny bodisme sy ny hindouisme sy ny karazany sy ny karazany fa ny ny olona mampiasa ny soratra masina dia ny baiboly. Ilay adversaire an'i Dada Yavah dia mampiasa mihitsy ny an'io fivavahana io tokoa ry zareo izao ankehitriny. Izany hoe manodina an'ilay teny marina tao anatin'ny Sefer Torah ny Jiosy. Ary tena tena miara-miasa amin'ilay bibidia ary tena mitaingina an'ilay bibidia satria ilay bibidia tokoa dia voafehin'io fivavahana io. Hitantsika mihitsy ny fahamarinan'izay izany amin'izao tsika miteny izao. Mazava ve aloha aty eo? Mazava! Humm. Hiditra amizay zany le fanazavana anakiray. Misy trano misy izay koa nefa anie. Hitantsika tsara fa raha ohatra hoe fivavahana zany tsy dia mibaiko zany, tsy dia mandidy zany. Fa mahavoabaiko ihany zany fa rehefa tsipahana zany dia voatsipaky ny retraretra ihany. Rehefa te hanatsipaka an'izany dia te hanatsipaka dia mitsipaka ohatr'izao. Fa misy ny rafitra anankiray indray tena mifehy tena mibaiko mihitsy ary izay indray ny anjaran'i Elia indray manoro an'izay. Ny tsikeritra anankiray indray izany izay mibaiko ary raha mahita an'izao sy miteny izao mihitsy efa tao anatin'ny 100 taona mahery teo izay na sahala amin'izay lasa izany dia ireto amerikanina ireto. Io indray ilay firenena ilay lazaiko hoe io ilay. Babylona Lehibe amin'izao tsika miteny izao indray. Izany hoe ilay rafi-pivavahana teo izany dia nifehin'ireo biby ireo tany aloha tany. Amin'ny rafi-pivavahana izany, mbola hiditra mantsy io rehefa kely teo rehefa mitanila tamin'ilay bibidia faharoa tsika. Fa mbola ny bibidia voalohany ity resahantsika ity, ilay vatana biby ngeza be nipetrahan'ilay vehivavy janga io. Dia ilay biby io an, dia ilay vehivavy no nitaingina azy, izany hoe mibaiko an'azy izany io sary io. Ka amin'ilay sary faharoa amin'izay, izay misy amin'izao tsika miteny izao, tsy ndriko tsara mihitsy. Ankoatra ny efa fivavahana teo izany dia ry zareo amerikana, misy koa moa izany manompo an'i Jesosy koa ry zareo, tsy anatin'io lafiny fivavahana io zareo fa tena filoham-pirenena-dry zareo ny raha-pivavahana io dia saika Jesosy daholo ry zareo, izany hoe mbola mitohy ihany ilay Andriamanitra tsy iza iza izany, ny Andriamanitra tsy iza tohizana tany amin'ny Grika tany, toy tao amin'ny Romana, toy tany amin'ny Allemagne. Dia mbola ananan'ny zareo Amerikana ihany koa izany rafi-pivavahana Jesosy izany, manara-dia an'i Jesosy izany. Fa iny ankoatra iny an, fa idirantsika amin'izay ilay hoe ary ilay firenena, satria hita mibaribary tao anatin'ny soratra masina fa rehefa nampiretina ilay tanàna dia nitolagaga ny olona teny amin'ny moron-dranomasina hoe tena potika ilay tanàna lehibe nefa tsisy tanàna ohatran'io eto ambonin'ny planeta Terre. Ary ny tanàna lehibe izay tena tsisy toa azy eto amin'ity planeta Terre ity dia tsy misy afa-tsy Times Square no misy an'izay. Times Square any Manhattan any amin'ny faritr'i New York izay any Amerika izany. Izay lazain'ny soratra masina fa tena hivaky telo mihitsy io tanàna lehibe io dia ny Amerikana no dikan'izany hoe hivaky telo ary hisy mitodika amin'izany io Times Square io. Izay izany dia lazaiko anareo hoe Io biby io bibidia io zany dia tengenan'ny amerikanina foana hatramin'izay ilay vehivavy janga. Dia hitantsika mihitsy na andro vao isika miteny izao ary dia mbola misy fifandraisana be mihitsy ny ny amerikanina. Izy tsy hoe koa anie maharesy an'i Rosia, tsy izay no teneniko. Fa mbola mahafehy ny Rosianina izy amin'ny resaka ara-barotra, amin'ny resaka vola, amin'ny resaka rehetra rehetra satria tsy mbola nitsangana Rosia. Tsy mbola miditra ao amin'io toerana io tena maha-mpanjakana azy handidy an'izao tontolo izao izy. Efa namoaka teny izy ato omaly hoe, ny fanamafisana foana moa no ataoko hoe mitsangàna ataovy ny maha bibidia anao, raiso amin'izay ny anjaranao maha bibidia anao na dia tsy mbola goga aza ny eo. Efa namoaka didy izy hoe miala amin'izay ianao amin'ny toerana hiafinafenanao io fa tsy maintsy miditra an-tsehatra amin'izay ianao an, mampiseho fa ianao ilay bibidia. Enta tsy navoakan'i Elia zay. Ary tsy maintsy azeranao amizay ilay vehivavy janga. Zany hoe tsy maintsy ho potehin'ny Rosiana amizay ny vehivavy janga dia mpila fa ry Amerikana. Ary tonga ny fotoana tsy maintsy anapotehanao anazy amizay ry Rosia. Ary zay no nahatonga an'i Elia niteny taminareo hoe tsy maintsy ho avy ny fifandonan'i Cuba sy Amerika. Ary tena endriky fotoana fa tsy maintsy miditra io ary voatery izy tsy maintsy manao an'io, tsy maintsy miady amin'i Cuba ianao. Ary amin'izay kosa ianao ry Rosiana dia tsy maintsy mitsangana ianao an, mampiseho fa ianao no lehibe ary ianao ny ambony indrindra amin'ireo biby rehetrarehetra ireo ary ambonin'io vehivavy janga io ianao. Dia tsy maintsy potehinao amin'izay io na mety anao na tsy mety aminao satria ho avy ny fandonanao amin'i Elia. Dia mandidy anao elah tsy maintsy mitsangana amin'izay ianao dia ho fantatr'izao tontolo izao fa misy ny tompon'ity taninareo ity, misy ny manampahefana an'ity taninareo ity, ilay Andriamanitr'i Abrahama izay tsisy niraharaha mihitsy na ny kely aza, fa tsisy miraharaha an'izay tsy raharahianareo ihany koa moa fa fantaro ny valiny. Ilay ka rehefa hitanareo fa tanteraka izay tsy nampitondraina an'i Elia ny teny, Dia izay rehetra nasiana teneniny iny ary dia fantaro iza no tonga amin'ity planeta ampiaranareo ity. Izay mahazo manambany nareo tsy olana mihitsy zany, tsy any koa ny problème. Fa zao fotsiny tadidio, ny teny izay nomenay dia tsy maintsy mihatra aminareo satria zavaboarinay nareo. Ka tsy nareo zavaboary no hivezivezy tamin'ny mpanamboatra. Zay. Zay moa zany ny ny fanomezana ny teny hoe hoe ny tsy mety ho fiteny rosiana amizay io vehivavy janga io. Tsy mety ho ravana amizay ary tonga ny fotoana hanatanterahana an'izay. Ho asehonareo amizay hoe iza no tena bibidia. Ary inona ny asan'io amerikana ohatra mbola mody mibaikobaiko io? Tsy maintsy mibaiko izy satria izay mihitsy ilay teny hoe tena mifehy an'izao tontolo izao koa izy tamin'izay anjara asany izany. Matoa izy nitaingina teo ambonin'ilay biby, mifehy izay dikan'izay. Tahaka ny hoe soavaly rehefa taingenan'ny olona dia ilay olona no mibaiko anazy. Mandra-pahatonga ny hoe mitsipa ilay soavaly iny fa jereo ny olona eo amboniny. Fa rehefa avy eo nefa ilay olona miarina ihany dia mitsangana dia manenjika an'ilay soavaly dia taingenany ihany. Mazava zany fa mifehy an'ilay soavaly ilay olona. Fa amin'ity indray mitoraka ity tsy misy hoe mbola hiverina hitsangana indray ilay vehivavy janga hitaingina eo ambonin'ilay bibidia fa tena mbola zeliny ary vonoiny ary hodorany. Izay efa nanomboka niteny aho omaly hoe tsy dia tsara intsony mandehandeha eny amin'iny Times Square iny fa zone dangereuse iny no tena marina. Ny Manhattan, New York sy maro samihafa iny zone dangereuse iny manomboka 63 izao. Zone dangereuse iny. Toerana sarotra ny dikan'izay. Aza mieritreritra intsony nareo mahafinaritra mipetraka any amoron any ampitan-dranomasina any. Tsy mahafinaritra intsony ny mipetraka any ampitan-dranomasina. Za ary dia manomboka miteny mihitsy ny amin'izay taty ivelany amin'ny firenena e. Andana miverina dia izao. Fa tsy ho tafaverina intsony ange nareo rehetrarehetra reo e. Fa tena hanahirana dia hanahirana ny fiverenana any an-tanindrazana. Ny frontière ohatra ka lasa nankany Amerika tsy ho tafaverina intsony. Ny Amerikana lasa any Allemagne tsy tafaverina intsony. Afaka fotoana fohy izany. Sarotra ny mandeha aoriana kely eo. Tena ho sarotra dia ho sarotra mihitsy. Ny mahatonga an'izay dia hitanareo eny fa tsisy fanazavana lava be intsony izao. Sady anjaran'ny ihany ny miteny ary tsisy fanazavana fihomehana intsony izao fa samia mihaino dia samia mijery an'izay fiafaran'ny teny eny nareo. Tsy misy hoe ny antony mahatonga an'izany dia izao fa izay fotsiny hoe dia mbola misy ny fotoana angamba miverina any an-tanindrazana. Dia mbola misy ny fotoana izay dia misy mivoavoaka intsony. Fa tena danger be e! Ny fanodikodiana roaplanina dia tena ho be dia be mihitsy indrindra atao atao silamo. Fanodikodiana roaplanina, fampianjerazerana roaplanina, fanatodikodikodinana sambo, ankoatran'izay fanendrena ataon'ny extraterrestre anareo. Ankoatra izay fikorontanana nitranga dia tena fikorontanana mahatsiravina be ny hitrangan'ity tany ity dia tsy ho zakan'ny olona intsony ny hihaino hoe efa nisy inona marina satria ny antony tonga ny famaliana ary Elia tsy maintsy handeha miasa. Voamarika mena foana izany izay zavatra izay. Voamarika ho an'izay te hihaino fa rehefa tsy te hihaino dia tsisy problème fa rehefa tratra aza mitomany. Rehefa tratra aza mikoreo fa dia efa tantara eo ianao. Zay zany ny filazana, zay zany ny teny avy ety Nehemia an! Ho anareo misy kely kosany an, dia ny fijoroana ny zava-dehibe indray. Fa tena mandeha ny fanatanterahana an'izany teny izany. Tsy miteny intsony hoe tsy mety ho tanteraka fa efa mandeha ny fanatanterahana an'izany teny izany. Efa mandeha ny mpampiasa an'izany teny izany ary tena ara-bakiteny mihitsy io fa tsy hoe araka ny eritreritra. Fa izay notenenina navoakan'ny vavan'i Elia, na inona io izay navoakan'ny vavan'i Elia dia exécution à la lettre. Tena miaraka amin'ny virgule hoy izay fitenenana sy ny apostrophe. Dia tsy mahazo mifentina kely ary. Ary didiana ny mpanatanteraka tsy maintsy mandeha araka izay nitenenan'i Elia mantsy. Ho voninahitra ary hameraka an'i Elia dia dada malalanay Yayama sy ilay zoky malalanay Yahoshua. Voninahitra ho an'azy mianaka mandrakizay. Izay no mikasika eny amin'ny ary raiketina ao anatin'ny fampianarana izay efa nandeha tamin'ny omaly. Tohizanareo izany izay fampianarana izay. Marihiko izany fa ny vaninandro izao izany dia vaninandro fandosirana. Atosika amin'izay mihitsy ilay biby ity. Voaseza. Tsy mety miakatra aty hatramin'izay ianao fa tsy mahazo miafina intsony ianao. Tsy mahazo miafinafina intsony ianao. Didian'i Elia ianao, tsy maintsy mipoitra amin'izay ianao. Mampiseho ny hadalanao sy ny habibianao sy ny tanjaky ny herinao izay heverinao fa matanjaka ianao. Aseho daholo daholo ilay miaramila ao ambanin'ny taninao io. Aseho daholo ireo miaramila firy mila ao ambanin'ny taninao io. Izay efa nafeninao efa taona firy izay nanantenanao an'ireo tao. Tsy mety akotranao daholo izany fa tsy mody maty eo ianao. Tsy mety aseho daholo ny zavatra rehetra rehetra izay efa nafenina sy niomanana, izay tsisy nahita izao tontolo izao. Fa ianao mihevitra ny tenanao fa tsisy malala ianao. Fa tonga eto ny mahafantatra anao izay tsy azonao nafenina n'inon'inona. Izay ho an'ny minisitera efa teneniko teo dia fijoroanareo no zava-dehibe. Tena. Mijoroa nareo. Tena ny fanompoanareo an'i Yahoshuah tena ataovy mafy be amizay. Dia ny fanehoanareo fitiavana an'i Yahoshuah. Tiavo Yahoshuah. Tsy ny vady no mila ny tiavina na ny zavatra iny mila tiavina. Resaka nofo be zany. Rehefa mbola andeha ho amin'ny nofo nareo an, dia foana ny lalana mankany amin'ny lanitry lanitra. Rehefa te ho any amin'ny lanitry lanitra nareo an, eritrereto amizay ny fiainana mandrakizay an. Tsy ny nofinao no eritreretinao fa ny fiainana mandrakizay. Efa hitanao daholo izany rehetra miseho jereo ve ny ady tsy mety vita intsony efa miteny hoe tsisy tsisy ady mety mijanona zany. Zany anie ka tsisy. Dia efa niteny fotsiny aho raha ho an'i Ukraine. Raha te hijanona hiady nareo dia ndana mihavana amin'ny Rosiana dia ndana miaraka amin'ny Rosiana dia vita. Matimaty fahatany ange izay maty teo izao e. Fa nga hoy isy inona azo natao? Raha mba nety nihaino ny tenin'i Elia mantsy nareo. Sa hijanona Elia zany tena tsisy PM e. Sady tsy any an'le mihaino sy ny tsy mihaino intsony koa problème fa. Ny fampiharana ny teny zao no ilaina. Zay zao no tena problème raha ohatra ka mbola misy miandriandry kely fa tsy misy miandriandry kely intsony eo fa fa alefaso masaka ny vokatra. Alefaso amizay ianao. Izay le izy zay ka ny solution efa nanome ahy Elia zay te zay le atao Elia. Te atao mety mety ady mba miverina metimety ny lalanao mba tsy maty androany ianao fa maty rapitso zay nge teneniko e fa ianao tsy maintsy maty foana ianao tsy maintsy mijaly foana zay le izy e ka raha resaka Ukraine efa nanome solution e miaraka amin'iza Russiana dia vita dia milamina dia tsy matimaty ohatran'io nareo nareo nanantena be an'le Europeana Europeana zany egal ny valiny zero mendy zero automatique ny Europeana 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 tsisy raiso na io frantsay io maty voalohany io mbola averiko aminareo zany zany frantsay zany tsy azo ianteherana zany Europeana tsy misy fahefana mihitsy eo am-pelatananareo reo aza miantehitra am bomba nucléaire nareo zany tsy azo ianteherana zany bomba nucléaire nareo zany ange misy resaka composant électronique e avy aiza le technologie ny composant électronique avy any amin'ny Lomé le bibidia avy any amin-jareo nge io e ka raha avy any amin-dry zareo io ny vadina Lomé nge ka ao Russie e fa ny vadiny ve hanaiky hoe zany Lomé devoly satana lehibe devoly satana zany e hanaiky ho kitikitihanareo ve io vadiny izay mitondra ao io mba tsy mbola tsy miteny an'izany anefa ve izy dia ao fa saingy nareo moa tsisy mety mino an'izay miteneny zany Eliade zany moa nareo moa dia miteny hoe malagasy teniko ina koa izay koa ny malagasy tena marina ny teninareo aza henoina rangahy re malagasy a! Aza mino an'izany malagasy zany fa ianao re vazaha ohatranareo dia ho hitantsika eo ny an'iza no tena mitombina ny hatsaran'ny famarinan'ny teny avy any amin'iza no tena Andriamanitra ho hitako tsy ho ela anie izany sary zany za rehefa mampiomana anareo hoe omano dony Andriamanitrareo fa hifandona tsika Andalo omano daholo Jesosy Jesosy Jehovah Yahveh ampiomano daholo ndana mivavaka ampiomano ry Ganesha ry Brahma reny ary reny manidina any miala amin'ny tany reny misy Andriamanitra nampanidina reo ataovy manidinidina ambonimbony kokoa noho nataonareo teo any miakatra any ambony any ambony any ambony roaplanina any any mihitsy ny atao miakara any amin'ny 50 kilomètre miala amin'ny tany fa mbola afaka miaina any nareo zany mihitsy ny atao. Fa ny aza mba eo aloha koa ny anaovanao an'izay fa rehefa tsy te hahita raharaha ianao. Fa ianareo rehetra ireny efa teneniko daholo ataovy daholo. Ianareo mahay mibaiko biby ireny, mahay mibaiko biby lahy, mahay mibaiko an'izao rehetra izao. Alefaso daholo ny fahaizanareo sy ny fahalalanareo sy ny faratampony eo am-pelatananareo fa hihaona tsy ho ela isika. Hihaona tsy ho ela isika. Efa mampiomana ny rehetra rehetra anie izany e! Fa tsy mety hitady an'i Elia nareo na ho tianareo na tsy ho tianareo. Dia ho fantatrareo amin'izay hoe iza no tena Andriamanitra, iza no tena tompon'ity planète Terre ity, iza namorona an'izao rehetra izao hita maso sy tsy hita maso. Samia miomana izao fotoana izao satria migadona ny famaliana, migadona ny fampisehoana hery, migadona ny fampisehoana iza no tena tompon'ny fahefana. Ianareo mpampisehoseho fahefana tsy manao an'izao rehetra ity tamin'ny vahoaka sy mifaninanina ny ananona aminy ihany ve? Sa ve tsy mba nety niteny hatramin'izay fa dia nangina nijery fotsiny ka mihevitra nareo fa tsisy tsisy fahefana le nijery sy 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 nihaino fotsiny izay nataonareo teo? Fa aza teny hoe ianareo an! Alefaso faratampony izay ho mpiaraka anareo fa hihaona tsy ho ela isika. Hihaona amin'i Elia nareo. Elia ity miresaka aminareo ity le tsy norarahianareo na ambanianareo, tsy misy vidiny teo anatrehanareo, tsy olana mihitsy ho'a, mety tsy hiteny ihany ny Tompo, tsy ho ela intsony. Fa rehefa fantatrareo fa tsy voafanareo intsony ny problème dia antsoy ery an! Zay nefa teneniko foana zay e! Rehefa hitanareo fa tsy hitanareo intsony izay atao any ananana any an, antsoy ery an! Zay! Zay zany fa dia ho an'ny mpikely an, dia mampijoro anareo foana za hoe tena mahaiza mandeha mahitsy nareo, tena fadio ny manao ratsy an! Dia efa nampianariko nareo tsy handeha amin'izany intsony an! Ny fijoroanareo mihitsy no ilaina zao. Ny fampiharanareo ny teny no tena zava-dehibe izao. Ny fanarahanareo teny tapatapaka ve sa mandeha tsara? Mandeha tsara! Dia avy eo koa ilay teny teo ny miteny Yehosua rehetra rehetra, mijoro tsara koa nareo. Tena ho mafy mihitsy ny fijoroanareo. Amin'ny alalan'ny fankatoavanareo ny teny. Amin'ny alalan'ny fanaranareo ny izay rehetra nampianariko anareo, izay rehetra toromarika omeko anareo aho, izay rehetra toromarika sy teny omeko anareo tena ampiharo hatrany antsipiriany mihitsy. Tsy ho moramora ny zavatra hiseho. Tsy ho moramora hatrany am-pidonan'io zavatra miseho ambony tany io. Tsy misy zavatra moramora zany tsony eo ary tsy misy zavatra manina iny kavakavanareo misy problème. Tsisy problème tompoko. Hum mila mijoro tsara nareo. Mila manaraka tsara ny teny, mankatò tsara ny teny izay nampianariko ary manaraka tsara ny toromarika rehetra rehetra. Tena tsy tandremo mianatra ny ratsy nareo. Tandremonareo mianatra ny ratsy. Tandremonareo hoe ry misy manao ratsy dia anaranao iny. Tena fady mihitsy zany fa tsy akijery olona tsony zao. Fa ny jerevanareo dia Elias no nampianariny anareo. Zany nahatonga anah hoe arao maso io fampianarana io. Jereo io fampianarana io. Henoy tsara io fampianarana io. Aza atao kitotoa ny fampianarana ny dikan'izay. Tena araho tsara ny antsakany sy andavany ary aza atao mipika eo ambany masony voninahitra tamin'ny fampianarana. Izay ihany sisa ny solution ary ny fanaranareo ny tenin'i ihany no fiarovana ho anareo. Dia ny fanaranareo izay teneniko. Ilay tsy te ho any amin'ny lanitra tsy manaraka an'io izany satria izy tsy te ho any. Fa izay te ho any rehetra rehetra miady mafy amin'ny fanarahana an'io. Miady mafy mihitsy ny amin'ny fitiavana manaraka an'i Zonampianarin'i Elia. Fa tsy hoe miady mafy amin'ny fandehanana any amin'ny nofony. Izay te handeha ho any amin'ny nofony any aloha izy ho any, dia aza maheno sy mitomany rehefa voa. Fa ho an'izay tsy te handeha any amin'ny nofony, manaraka ny tenin'i Elia. Tsy miraharaha an'izay resaka ara-nofo any mihitsiny. Ny atao hoe resaka ara-nofo dia ny momba ny amin'ny nofonao iny eritreretinao fa tsy mba mieritreritra ny lalanao mankany amin'i Yehosua. Ka rehefa mieritreritra lalana mankany amin'i Yehosua dia tsy mieritreritra ny nofo intsony. Dia hitanareo tsara fa ny nofo sy dà ny fiafarana io, loza ny fiafarana io, indrindra amin'izao vaninandro izao. Raha amin'izao vaninandro efa miha manahirana izao no mbola io nofinao io no eritreretinao dia efa zava-doza ianao fa tsy afaka mandeha izany intsony ianao. Ho hitantsika tsy ho ela izany resaka teneniko izany. Izay ilay ny hendry mahita ny loza ka mihery an, ny adala kosany an, mandroso ka voa. Aza miditra ao an-kilasin'ny adala mba ho voa fa midira eny an-kilasin'ny hendry an, mba ho sitrana ary ho tonga soa any amin'ny lanin'ity lanitra. Nitoratoraka eny an-tratran'i Yahoshuah rehefa nifidy anareo an, ho tonga soa any ange nareo. Mazava ve izany teniko izany? Hum. Izay ny fiamparan'ny teny an. Mirary soa kely Rajampelo Josoa. Hiaraka hitsangana amin'izay izany nareo an. Hamarana ny fotoantsika dia hiaraka hitsangana ary samy hitsangana daholo iareo. Voninahitra ho anao Dada Iabao. Voninahitra ho anao ihany koa Iarosoa Marahako. Sady izahay tonga velona. Faly be izy nitondra ny hafatra avy any aminao. Nitondra ny teny rehetra izay avy any aminao amin'ity tontolo izao ity, ary ho fampielezana ho an'ny ondry kelinao. Toka betsaka Dada malala Toka betsaka Yehoshua. Maneho voninahitra anao ihany koa Yehoshua noho ny amin'ny izay rehetra teny nomenao, dia ny amin'izay rehetra efa nasianao nambara. Efa miantomotra amin'izay ny andro, tsy tahaka an'ilay teo intsony fa efa tena mitomotra sy andrivotra amin'izay ny zavatra rehetra rehetra. Ary tena mipoaka amin'ny fomba tsy ahafantarana anazy intsony ny fampiharana ny teninao. Akaiky loatra ilay fotoana. Izany no mahatonga anà haka ny teninao hoe, Jereo tsara ny ondrikely mba hitazona ny teny. Ary tsy mitsahatra manao an'izany mihitsy nefa. Mampiorina azy rehetra tamin'izay teny nomenao, dia ny fampianaranao, indrindra ny fampifikirana an'izay eo aminao Yehosoa, mba hifikitra aminao hatramin'ny farany ireo, tsy hadaladala any amin'ny sainy sy ny nofony ihany, fa hifikitra any aminao satria tsy ho mora intsony ireo olona. Tahaka ny hoe olona adaladala raha miteny an'izany Yehosoa satria tsisy n'inon'inona hoe mafy ny lalovanao. Tena. Ho an'ny tsy mahita sy ny tsisy maso dia tsy mahita dia teny an'izany izy ary ny tsisy sofina sy ny tsy maheno dia tsy maheno dia teny an'izany izy. Fa ho anao izay efa mahafantatra ny zavatra rehetra kosa ka nampitandrina anay dia zavatra efa misy mihitsy izany. Hafaingano ny zavatra rehetra eo Soa. Vao maika izy ary tena manafaingana raha miteny avo dimy eny atao dia mbo vao maika koa avo folo eny indray. Satria tena efa maika hody izay eo ry Fa tsy mety aminay intsony ny mijanona ety fa ny hody amin'izay no mety aminay. Fa tsy hisy hody anefa raha tsy vita ny nanirahana. Tsy misy miandry ohatr'izany fa tsy vita ny nanirahana. Afa-po ianao. Ary tena hitehana misaotra Elias eo vao hijanona ny atao. Sady tena mandra-patapitra ny fofon'aiko dia mialona fifaliana foana. Ho faly foana ianao mahita ny asa nasianao atao. Fa tena vitaiko hatramin'ny farany izany. Izany angatahako aminao manondro kely rehetra izay nandatsahanao ny rano mba hijoro tsara ange ireo hatramin'ny farany eo soa. Tena mba tsisy horaraka raha mbola avoakao mihitsy dia mbola mangataka elah hoe tena arovy izay tena miady ny ho tonga any aminao any, arovy daholo izay tena efa mitady ny hevitra hifikitra aminao. Tena arovy raha mbola ao ihany ny fony tena mitady ho any aminao dia fa mifikitra mafy ho any aminao ianao no mahita an'izay fa tsisy afaka miditra amin'izay intsony. Ireny no angatahako hoe jereo ve iny Yehosua fa rehefa tsy miraharaha anao hoe inona intsony hono ny anjarany ato aminao ato ny anjarany ato rehefa nofoananao Yehosua tena mba tsy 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 tiako hisy ho very izay rehetra nitelezako aina teo anatrehanao. Fa tena tiako ho tonga any aminao daholo izay mba nandaniako ny herim-poko rehetra ho anao. Jereo anie Yehosua izay miady mafy ho any aminao. Tena aza variana raha mbola mety Yehosua. Fa tena mafy tokoa ny zavatra ho sedraina. Efa fantatra izany ary mampitaintaina sy mampangitakitaka ny eritreritra mihitsy. Kanefa tena vonona ary sahy miatrika izany rehetra izany. Tena vonona mihitsy ny hifandonana hatramin'ny farany. Tena ka ny amin'ny fahafatesana aza dia efa tena vonona tsara ny amin'izany. Ka izany no mahatonga anah mangataka foana hoe aza ihany ny zavatra rehetra fa efa maika loatra ireo soa ho any amin'ny dada malala miava eo any aminao. Ary mahatonga anah hoe afaingano ny fiantsoana ny ondry kely afa-firy iny. Atao faingana amin'izay ny fiantsoana azy ireny. Ampidiro daholo izay azo ampidirina eo soa. Ampidiro ataovy mahita an'i Elia ireo araka ny lamin'asany, ary ataovy miantsoantso an'i Elia daholo izay efa teo any aminy. Aza atao misy intsony ny fanafihana sy hampihotra nananany an-dry zareo hatramin'izay, dia ny be mpanontaniana sy ny be milaza ho eny an-tranon'atiny. Fa izay voaantso voalahatra ary voatendrinao amin'izany dia ataovy mahita an'i Elia. Ataovy tafahoana amin'i Elia amin'izay. Efa tongotra ny fotoana Yehoshua, araka izay efa noteneninao. Dia mba faingano ary ny fiantsoanao an'ireo fa mba tsisy te hitafy elaela intsony fa ho any aminao amin'izay. Yahushua ô, voninahitra anao mandrakizay. Ianao no mahalala ny lavinasanao. Ialahy tsy manakorontana mihitsy sanatria. mahagaga kosa hoe mba hafaingano amin'izay Yahoshuah fa maika hody izay. Fa maika hody i Elia zandrikelinao. Maika hody ny miaramila an'Antsiranana rehetra rehetra. Maika hody ny ondry kelinao. Samy te hahita anao daholo. Voninahitra Yahoshuah malalanay. Mbola betsaka ny fampianarana azo omenao sy izay mbola omenao indray. Hitondra soa azy rehetra mihaino anie io teny io. Hitondra soa azy rehetra mandray anie io teny io. Adama Iavao, ataovy eo an-tratranao daholo izany rehetra teneniko izany. Dia ataovy ambany masonao sy eo amin'ny sofinao, ianao mandrakariva efa maika hody e Dada. Mba maika ho any aminao ny ondrikelinao, Yahoshua. Dia mamaly vavaka. Mangataka ny fiarovanao amin'ny ondrikely rehetra rehetra, tahio ny sakafo hohaniny, ny fahasalamany, ny rano sotroiny, ny asa fivelomana rehetra rehetra. Tahio ny asa fivelomana mba handeha amin'ity fotoana toy izay fa fohy dia fohy sy tsy miafana manao ny zavatra izay mbola azo atao. Dia tahio kosa ny Yahoshua mba tahio daholo tena ho amin'ny hatsarana sy ny fahasoavana avy any aminao anie ka mba ahafahana tena mampandroso ny fanjakana masina sy anjara tandrify dia tahio izay rehetra rehetra. Tahio ny tianao Yahoshua. Ampio amin'izay rehetra atao. Ary izay rehetra marary sitrano daholo. Vao teniko izao mihitsy anie efa manasitrana azy sahady Yahoshua. Fa ny tenin'i Elia dia efa fahefana. Ary fahefana ho amin'ny fanatanterahana an'izay andefasana anahy dia avy any aminao izany. Fa ny tenin'i Elia dia tsy inona akory fa teninao ihany Yahoshua. Sitrano daholo izay marary izay mandre an'izao teniko izao. Afaho daholo izay ka olana misesika mitondra olana noho ny amin'ny fanenjehana sy ny fanaratsiana maro samihafa. Ary ry Abba Joshua, manangataka eo ataovy miavaka ny manompo anao ny tsy manompo anao. Fotoana izany izao Dada malala Iavao, atao miavaka ny manompo anao. Voninahitra no renan'ny mpanandrakizay. Tonga betsaka noho ny hatsaranao Yehosoa, tonga betsaka koa Yehosoa vao nirira Dada malala Iavah. Amin'ny anaranao Yehosoa no mivavaka sy miteny rehetra. Haleloia. Amen. Dia izay ny fiarahantsika indray tamin'ity anio ity e. Mirary soa anareo hendry tsara, mijoro tsara, tsy hanao kitoatoa fa tena handeha mahitsy foana, tena hitsaka ny lalan-kaleha ary tena hisitrina fahavononana, fahasahiana ihany koa ho amin'ny fanarahana an'i Yehosoa hatramin'ny farany. Tsy hihemotra mihitsy ny nahare hiala amin'izay rehetra zava-miseho fa ny farany. Dia efa dia mirary soa antsika rehetra samy velona soa ho amin'ny fiarahantsika manakadeha veloma daholo baka daholo kopakopa-tanana any amin'ny Dada Iavah Joshua kopakopa-tanana aloha tsika any amin'ny Dada Iavah Joshua zay dia tahiana soa daholo fa veloma daholo.